Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana hatrany no hizarana aminao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary dia tsara ny manamarika fa somary ahitana orana amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny ho an'ny anio rahampitso ka hatramin'ny afaka pitso amin'ny ankapobeny. Aty amin'ny afovoantany kosa dia misy hatrany aloha ny tandrifin-drahona izay mety harankotroka fa amin'iny ampahatelony avaratry ny nosy iny no saika ho maina amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ka hatraty Antoananarivo dia misy tandrifin-drahona. Toraka izany ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana, misy ny sisan'olona tandrifin-drahona aty amin'ny faritra Boeny, Betsiboka aty sy ny Sofia aty ho an'ny rahampitso maraina, fa ny ankoatr'izay kosa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro, mandrahona ny aty amin'ny ampovoantany amin'ny ankapobeny. Tolakandro kosa indray ary dia misy izany araka ny hitantsika amin'ny sary ny orana izay tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana ka hatraty amin'ny faritra Androy iny. Mety harankotroka kosa tandrifin-drahona mety harankotroka aty amin'ny afovoantany manontolo iny, mipaka aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana aty, mahazo aty amin'ny Melaky, Bongolava ka hatraty amin'ny ilany andrefan'ny Boeny sy Betsiboka aty. Somary mandrahondrahona ny Analamanga amin'ny ankapobeny fa misy tandrifin-drahona miserana kely ny alina ary ny ankoatr'izay aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ary dia tahantsika fa manodidina ny 29 ka hatramin'ny 33 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 27 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 34 aty andrefan'ny nosy aty. Raha ny mafana indrindra aloha dia aty Sofia, izany hoe aty Antsohihy ihany no mahatratra 35 degré Celsius. Toy izay toetry ny andro izay, raha ho an'ny alakamisy kosa indray dia somary mitombo amin'ny ankapobeny ny orana mahazo tandrifin-drahona mety harankotroka, izany hoe ny afovoantany manontolo mahazo an'ny morontsiraka atsinanana iny, mipaka aty amin'ny faritra Sofia ka hatraty amin'ny tapany atsimo faritra Diana aty. Misy tandrifin-drahona hatrany aloha aty amin'ny faritra atsimo andrefana, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina ary dia Manodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 indray no mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. 34 eo eo izany hoe 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary aty andrefana kosa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 35 degré Celsius. Ny mafana indrindra kosa dia mahatratra 35 degré Celsius amin'iny avaratra andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Amaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andron'ny zoma dia somary misintaka kely aty avaratra ny orana tandrifindrahona mety harankotroka amin'ny ankapobeny, izany hoe ny Alaotra Mangoro mbola tafiditra ao anatin'izay, faritra Atsinanana, Analanjirofo, faritra Sofia no ahitana an'izay, somary maimaina Sava sy aty amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina raha ho an'ny zoma dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 ny aty amin'ny afovoantany, morontsiraka Atsinanana kosa dia 27 ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny mafana indrindra raha toa ka 31 ka hatramin'ny 35 aty atsinanan'ny nosy aty. 35 moa mafana indrindra izany dia ny faritra Melaky sy Betsiboka aloha no ahitana izay. Mahakasika ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra kosa indray dia nahitana fidinana ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra. Na izany aza dia mbola ambony ihany ary manatombo avo telo heny raha oharina amin'ny fetran'ny OMS ny refy rehetrarehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro kosa aloha no jerena ato anatin'ny 3 andro manaraka dia mbola vinavinaina hijanona ho ambony amin'ny ankapobeny izay tany fahalotoan'ny rivotra izay satria somary miato amin'ny ankapobeny ny rotsakorana aty amin'ny renitananarivo renivohitra. Mila mitandrina araka izany ireo olona marefo amin'izay tany fahalotoan'ny rivotra izay. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.